Bula falta fa onam tsika indray panarakan'tvmadaa.com lo cœur et la voix de Madagascar. Notanterahana tetsy amin'ny Université d'Antananarivo ambohitsaina katso ny fankalazana ny lanona mpitsabo na medisivent. Fotoana iray nentin'ireo mpianatra ho mpitsabo ny ala voly sy ny faneresera tamin'ny samy mpianatra izy ity. Teo ihany koa ny fifanankalozam-pahalalana teo amin'ny mpampianatra mpianatra. Hetsika maro no nitanterahana ary sampana maro tao amin'ny faculté de médecine no nandray anjara tamin'izany. Samy naneho ny talentany avy izy rehetra. Tao ireo naneho dia isan-karazany, tao ireo nampiseho ny fomba avy any amin'ny faritra ny aviany. No araraotina tao anatin'ity hetsika ho an'ny mpianatra ity ny fanaovana fitiliana maimaim-pona amin'ny aretina azo avy amin'ny firaisanaranofo teny VIH/SIDA izay nataony top réseau. Nampitondrina ny lohateny moa izy ity hoe mpianatra ho mpitsabo miendrika ho an'ny fireneko. Hetahetan'ireo mpianatra amin'izany ny ampaherezana azy ireo satria mbola lavitra ny lalana izay tsy maintsy mbola izorany vao ho tonga mpianatra ho mpitsabo ara-panjakana izy ireo.